Raha io le carreau antsika by pass io fotsiny ohatr'inona hoe azafady? 3 milliards. Ho vitaina io trano io. Olona 2000 ihany no ilaina. Na tanora ary ianao ka mbola mpianatra ka mino fa ho tahian'ny Tompo, dia miakatra eto anoloana. Aty anoloana azafady, aiza hoe? Eto ambony pilipitra eto ianao no miakatra. Raha ohatra ka tsy nitondra izay vola izay ianao, fa araka ny resaka teo, mety hiantso an-telefaonina na alefanao MVola sy Airtel Money, dia omena anao mihitsy ny taratasy andraisanao an'izany. Ohatran'ny efa milahatra sady ny tanora kely eto anoloana eto. Tsy ifandrombahana fa mihazakazaka, atao vitana. Raha mino, raha tsy mino aza maka aty. Olona 2000 ihany dia vetivety. Aiza le tsy asiana an'le an'iny le bonbonne? Tsy asiana an'le iny izy ity? Tsy asiana an'le sarony? Bonbonne roa na telo na ohatr'izany. Raha mila an'le iny izy ity? Le sora, le numéro téléphone ianao dia maka an'le taratasy. Tsy ny olona rehetra fa olona 2000 ihany. Hitsodrano anao aorianan'izay amin'ny fananganan'Andriamanitra ny zavatra ngeza be. Aleloia. Aiza memena amin'ilay taratasy? Zarao ity mila olona maromaro satria misy amintsika le mety tsy nitondra androany dia maka an'ity. Ok aloha, aleo raisin'ny pasitera. Aleo va zaraina. Zao nanaovana azy ka. Ah. Zay. Misy numéro téléphone iny. Ianoy aloha. Tena ohatran'ny mahafinaritra be izany ah. Ataovy anankiroa, henoy aloha. Ataovy anankiroa ty, misy ery dia misy ery. Ireo izay tonga dia handrotsaka. Tazony ambony iny Pasteur Samuel. Alefaso mahazo. Ireo izay mety efa nitondra dia ataovy hitan'i Jesosy ao. Ataovy ary iny amin'ny Pasitera Samuel iny. Ho tsofiko rano mihitsy ka. Zao a, henoy aloha. Aleo aloha mikisaka kely. Aleo mikisaka fa ho tsofiko rano. Aleo aloha mikisaka kely. Zao. Ah. Alléluia. Raisiko an'ity iPhone 14 ko ty. Alléluia. Ho tsofiko rano ah. Aleo midina eto ambany eto fa ho tsofiko rano. Aleo midina eto. Aleo eto ambany eto fa eo tsofiko rano fa malalaka tsara. Ndana midina eo. Ny tsodrano dia midina avy any ambony ny midina. Eo, midina eo ambany. Andao, andao midina eo fa omeko. Henoy aloha. Mitsangana daholo. Tsika rehetra. Na tsy naka aty ary ianao, mitsangana. Misaotra Jesosy. Henoy a. Ho tsofiko rano a. Andana aloha etsy aloha. Aleo aloha misintaka kely. Zao asandrato ny tananareo. Asandrato zao. Avereno zao: Jesosy a. Jesosy a. Tonga eto a. Tonga eto a. Miaraka amin'ny finoana matanjaka. Miaraka amin'ny finoana matanjaka. Miaraka amin'ny finoana mahery setra. Miaraka amin'ny finoana mahery setra. Tonga eto a Jesosy a. Tonga eto a Jesosy a. Tsy hanome vola. Tsy hanome vola. Ho ana pasitera. Ho ana pasteur. Tsy hanome vola. Tsy hanome vola. Ho an'ny fiangonana. Ho an'ny fiangonana. Fa ho porofoko androany. Fa porofoko androany. Fa mahatoky ahy eo anatrehanao. Fa mahatoky ahy eo anatrehanao. Hiverina hijoro vavolombelona eto aho. Hiverina hijoro vavolombelona eto aho. Fa misy fahagagana. Fa misy fahagagana. Hitsangana ny tranoko. Hitsangana ny trano. Ny tranoko. Ny tranoko. Manam-pinoana tena mafy. Ny tranoko. Ny tranoko. Hitsangana ny tranoko. Hitsangana ny tranoko. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hitsangana ny tranoko. Hitsangana ny tranoko. Hanangana ny tranonao aho. Hanangana ny tranonao. Dia aorianan'izay. Dia aorianan'izay. Mino ny faminaniana aho. Mino ny faminaniana aho. Mino ny tenin'ny mpanomponao aho. Mino ny tenin'ny mpanomponao aho. Hitsangana ny trano. Mitsangana ny trano. Tsy hiady lova mpiray tampo amiko aho. Tsy hiady lova mpiray tampo aho. Tsy hiady lavo izao amin'ny tompon-trano. Tsy hiady lavo izao amin'ny tompon-trano. Mino aho. Mino aho. Hitsangana ny trano. Hitsangana ny tranoko. Mamirapiratsy. Mamirapiratsy. Feno voninahitr'Andriamanitra. Feno voninahitr'Andriamanitra. Tsy maintsy mitsangana eto aho. Tsy maintsy mitsangana eto aho. Hijoro vavolombelona. Hijoro vavolombelona. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangana ny tranoko. Hitsangana ny tranoko. Eo am-pitsanganana eo, izay mino rehetra, asandrato ny tananao anankiroa. Dia teneno am-pinoana izany. Teneno am-pinoana. Izany mihitsy Jesosy ah. Manana finoana matanjaka androany. Ary tapa-kevitra mihitsy fa hiara-hiasa aminao. Ho mpiara-miasa aminao amin'ny fananganana ny tranonao. Tsy hanahy ny ampitso aho. Tsy manana tebiteby ny amin'ny fiainako aho. Tsy hisy tahotra ato anatiko. Hiara-hiasa aminao aho Jesosy. Tsy mijery izay eo am-pelatanako aho androany. Fa sahy fotsiny izao aho. Tapa-kevitra fotsiny izao aho. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izao ny anaovana azy. Ho anareo eto ambony pilipitra, ametra-tanana anareo rehefa avy eo. Ho anareo ambany, tsy maintsy tanteraka izany tenintsika izany. Miangavy anareo aloha andao midina ao ambany eo aloha vetivety. Aleo aloha midina tsika fa hisavoritaka eto dia kely ny aiko. Dia aiza ny anao fanatitra tsika amin'ity hariva ity. Pasitera Tovo, anao fanatitra isika. Dia anao fanatitra aloha tsika. Dia atao an'ilay bonbonne, henoy tsara. Asivo bonbonne anankitelo na anankiefatra amin'ilay tsy le tsisy ino izy ity. Izay manao fanatitra ao anatin'le fanatazana fanatitra fa.